ढूंढ नहीं सका। Fali mera batsika rehetra indray mpanaraka ny fandarana tondresaka isaka ny alahady tahaka izao eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny Radio Plus 100.2 FM miarabanao ny Abraham Razafy miarabanao ny Sibilanandrimazava mera batsika rehetra mpanaraka ny fandarana ihany koa misa efatra hatrany ny vahiny izay asaintsika eto amin'n'ity fandarana ity ary ireo vaovao izay tena nafana dia eto amin'ny firenena no horesantsika mo amin'n'ity androany ity isan'izany ny mahakasika ny raharaha ramatoko lohateny razay mamonjy izay tena niteraka resabe mihitsy tao anatin'ny herinandro ary izay no horesantsika mo amin'n'ity androany ity ary vahiny voakasika ao anatin'izany koa no nezantsika nantsona teto amin'ny plateau ary tsy akamby amakosa no nambarin'izy ireo ny antsinaika dia efa hisaorana avy hatrany vahiny voalohany izay nasaintsika dia maître honorine vololonomenjanahary izay mpisolo vava mandrosy tompoka ilaba tompoka miarahaba ny ianareo mpiasan'ny TV Plus dia miarahaba antsika mpijery any an-tokantrano ihany koa ny vahiny faharoa izay nasaintsika maître Tsoara Madera izay mpisolo vava ihany koa mandrosy tompoka miarapa anareo tamin'ny TV Plus tompoko dia miarapa anareo izay mpijery ny tokantrano ny vahiny fahatelo izay nasaintsika iarahiady hevitra eto amin'ny fandarana tondresaka androany andriamatoa Razafy mahefa herimanana mpikambanao amin'ny propolitika mapara mandrosy tompoko miaraba tompoko miarabanao madame Sibela miaraba ny Abraham ary miaraba ny mpiainon'ny fandarana tondresaka ary ny vahiny fahefatra izay nasaintsika eto amin'ny fandarana androany mba ampitoana tsara ny resaka dia andriamatoa fanahy manana tsiaray izay filoalevitra ny sandika ny mpitsara eto Madagasikara rosy tompoko miaraba tompoko miaraba anareo atao amin'ny TV Plus miaraba ny vahoaka malagasy miaraba ny reto namana iaray itony resaka iretoko tompoko maverina hatrany ny fankasitrahana anareo vahiny nanaikina saina androany eto amin'n'ity fandarana tondresaka ity mialohany tena irosontsika amin'izay adihevitra izay anefany a dia anaraka ireto fanadadiana samihafa ireto isika fanadadiana izay nitsongana tao anatin'ny herinandro ny tombo hatrany ny fitarainana voarainy Bianco na diploma leo tena misahana ny ady amin'ny kolikoly momba ny Claudine Razaimamonjy ka natonga azy ireo anokatra fanadiadiana efa indro nampiantsoana ity mpandraharaha sady mpanolotsaina manokany filoha ity saingy tsy namaly ny antso mihitsy izy na ny mpisolo vavany voatery tsy maintsy niditra tamin'ny fisamborana azy araka izany Bianco izay niara-niasa tamin'ny mpitandro ny filaminana antony fisamborana azy a dia satria misy raharaha mahakasika azy maromaro a eto ampilatananay broma leo tena dina mikolokolo eto Antananarivo sy any Fianarantsoa misy nilaza moa hoe efa desezira zareo Bianco tamin'ilay raharaha ambomamasina kina indray mbola isamborany azy dia eto zany tiana ny manamarika fa marina tokoa desezira zay tamin'ny raharaha ambomamasina fa mbola misy raharaha hafa mahakasika azy ary zay no antony mahavoatery anay tsy maintsy nyroso amin'ny fisamborana maninona koa ny fisamborana natao eny Mamasina amin'ny andro takariva misy lalao baolina baskety ny antony a dia satria efa nanaovana fiantsoana izy indroa na intelo miantoana tamin'ny fotoanandrony a nefa tsy ny valiany zany ary tsy ny valiany mpisolo vava azy a dia voatery izahay niroso tany amin'izay fisamborana izay raharaha mahakasika kolokolo amin'ny tsenam-panjakana sy fandraharana no anenjehan'ny Bianco azy raha ny fanazavan'izy ireo androany tolakandro tsy ompelantany Bianco intsony ihany koa ny raharaha mbomamasina ka tsy anenjehan'ny Claudine Razaimamonjy amin'izao fisamborana azy izao intsony isokatra amin'ny olona hafa ihany koa ny fanadadiana satria tsy ny tenany irery no vororoy amin'ny kolokoly namafy ny birao mahaleo tena misahana ny azy amin'ny kolokoly androany fa tsy anaiky tsindry na avy amin'iza na avy amin'iza isy tsindrina isy fiantraikany amin'ny fanadiadinay ve ny mahampanolotsaina manokany ny filoham-pirenena azy a dia any angamba fa voalazako teo hoe ny birao dia mahaleo tena eo ampanatanterahana ny asany vome manamahafiorona ny fitondrana
ny fanaporo fony fitondrana amin'ny alalana izao fanadiadiana taona izao fa tena miady amin'kolokolo izy ary manenjika izy a na ny olona akaiky azy aza vao mety na manamafy mifanohitra amin'ny aya zany fa vomey manamafy ny fitondrana ny fahasahiny fitondrana manenjika na de ny olona akaiky azy aza. Voatolotra ny fitsarana ity mpandraharaha tompon'ny hôtely ANC ity raha nambarany Bianco rehefa vita fanadidiana momba ny raharaha rehetra hiampangana azy. Raha tsy ahivana nandrinitra ny lalao basket tao amin'ny lampany kolontsaina sy fanatanjahantena amin'ny coupe du président Omaly Arrive ny samborana ity mpandraharaha ity. Mitaky zahay ny ampiarana ny lalàna efatra sy roa arivo ohatra telopolo nivoaka tamin'ny 7 septambra efatra sy roa arivo mikasika ny Bianco nasiam-panovana araka ny lalàna 6 sy roa arivo ohatra 2020 zay miantoka ny fahaleovantena tanteraka mametraka ny tsy fitsabatsabahan'ny fahefanam-panatanteraka sy ny fitsarana raha mbola eny anivon'ny fanadiadiana sy famotorana eny amin'ny sampandraharaha io raharaha io noho izany tsy ekenay ny ny mba ho fampiaran'io lalàna io ny fitsabahana na iza amin'ny raharaha fa aoka havela hiasa malalaka ny mpanao famotorana tsy ekenay ny herisetra amin'ny endriny rehetra ataony amin'ny mpiasam-panjakana sy ny biraom-panjakana tsy manaikilembenana amin'ny fanororona sy ny tsindry isan-karazany na avy amin'izy na avy amin'izy manamarika ny SMM fa ny endrika ny fitsabahana amin'ny famotorana toy izao atao amin'ny Bianco izao dia toherinay raha manao fanambarana iny ny ministra dia ny heviny nambarany fa tsy hevitry ny mpitsara malagasy. Ireny no fanadidiana itintsika miainga ato anatiny ity fandarana tondresaka ho an'ny androany ity ety ampanomboana dia mitondra ny fanamariana ny fandarana tondresaka fa na dia misy ary ny mpitsara eto amin'ity plateau ity ao an'ny androany na dia misy ary ny mpisolo vava tsy fitsarana akory no ataontsika eto androany fa fanazavana ny sain'ny mpanara-baovao rehetra hitondrana ny hevitry ny ankilany ny hevitry ny andany hoe aiza ho aiza no zavatra tena misy marina mahakasika an'izay raharaha fahaleovantena ny Bianco ao anatin'ny raharaha Claudine raha izay mamonjy izay raha ny fitinina vetivety ny zavatra nitranga teo Sibela nisy ny fiantsoana indroa miataona nataon'ny Bramalio tena miady amin'ny kolokolo sy na ny Bianco nomena natolotra ny ramatoa Claudine raha izay mamonjy tsy namaly ny antso izy indroa tao anatin'izay dia rehefa avy eo nisy ny fisamborana anazy teny amin'ny palais des sports teny Mahamasina nampiantso ny mpitandro filaminana moa izy ireo nampy anazy tamin'izany nanambara ny Bianco loranovao anatin'ity birao malio tena miady amin'ny kolokolo ity fa tsy raharaha momba ny amboa Mahamasina no nampiantsoana anazy tamin'ity indray mitoraka ity ny tazomina nanaovana fanadidiana teny amin'ny Bianco teny Amboibao nandritra ny roa andro fifetra ny lalàna ny ramatoa Claudine izay mamonjy tao anatin'izay valo amby efapolo ora izay dia nisy avy eo ny fanambarana sy ny fitakiana nataon'ny mpisolo vava mba amoahana ny tipanotsaina manokany ny filohan'ny repoblika ty ny fanesesy avy eo ny fanehokevitra hoe tokony ho avoaka izy aorianan'izay 48 heures na roa andro fitra petraky ny lalàna izay nisy ihany koa ny fanambarana nataon'ny ministry ny fitsarana hoe tokony ho avoaka izy rehefa tapitra izay valo amby efapolo ora izay nisy ihany koa ny fanambarana nataondry zareo avy eo anivo ny SMM izay fahintsika ao an'ity androany ity mankasiny hoe tsy tokony hitsabahan'ny fahefana mpanatanteraka ny asa ataon'ny Bianco hatreo aloha zany tsika amin'izao fotoana izao a nalefa teny amin'ny fitsarana mijirika ny kolokolona ny chaîne pénale etsy 67 hectares ny mpanotsaina manoka ny filohan'ny repoblika ho hitantsika eo moa ny mety hotoyana izay ny fantaniko voalohany dia miantefa any amin'ny filohan'ny filoha lefitry ny SMM ahoana fijerinao an'ireny raharaha rehetra ireny raha hoe réaction anao mihitsy ny tena tiako antanina amin'ny raha izay hoe nisy ny fanambarana nataonareo nisy ny fanambarana nataon'ny ministry ny fitsarana teo ihany koa ny fitakiana ataon'ny fikambanana maro samihafa satria dia maro be tokoa ireo fikambanana nao fitakiana an'izay famoahana ny ramatoa Claudine raha izay mamonjy izay
Sotra indrindra no amin'ny fitenenana voalohany manoloana ireto andriambavilanitra ireto, manoloana ny ray aman-dreny ato. Raha ny hevitrako manokana no anontanianao fa tsy ny hevitry ny syndicat dia hoy aho hoe zapitsara, dia mampitsara zay dia ny lalàna ihany no masaka ao an-doako zany de formation professionnelle. Namela kely nareo any maky andinin-dalàna anankiray fotsiny atao amin'ny lalàna 2016-020 andinin'ny faharoa amby efapolo ary amin'ny troisième alinéa quatrième alinéa azafady. Dans l'exercice de sa fonction, le directeur général est protégé de toute forme de pression ou intimidation provenant d'entités politiques, économiques ou autres. Zay fotsiny novakiko zay. Raha ny mahakasika an'izany zany dia hoe tokony tsy ho elengelenina mihitsy zany a ny biromaleotena misana ny kolokolo, miady amin'ny kolokolo a rehefa manao ny asany. Betsaka ny fikambanana mitaky zanaky fianaratsoa, fikambanan'ny fianaratsoa mitaky hoe avoahy ramatora zay mamonjy. Ny mahagaga fotsiny amin'ity raharaha ity dia hoe rehefa zanak'iza zany no mahazo mitaky hoe avoahy ranona, dia rehefa zanak'iza zany no tsisy mitaky. So dia ma conseil spécial amin'ny filoham-pirenena mahatonga azy ireo mitaky an'izay? Betsaka ihany ny olona efa voaroiroy teny amin'ny fitsarahana, teny amin'ny polisy, teny amin'ny gendarme. Fa ary io ny tena olana indrindra eto amin'ny firenena nanomboka tato ato, tia hoe izahay zanaky zanaky mitaky ny famotsorana an'io, ny famotsorana ny anina. Mahagaga ihany izy hoe iza mony nampianatra an'io antsika malagasy hoe rehefa zanaky ny averi ianao zany dia tsy tokony ho toitohinina. Tonga any amin'izay fanontaniana isy bela zay hoe rehefa manakaikaiky ny filoham-pirenena avy ianao zany dia azo tohanana, azo takiana ny famoananao avy any amin'ny satria polisy judiciaire, ny officier de polisy judiciaire, ny directeur général Bianco a manao asanao ankety zany izy, dia hoe rehefa maninona zany a ny olona anankiray no azo tohanana, fa maninona le mpangalatra koho mahantra kely tsy mikapa iny to tsy azo tohanana sy takiana ny famoahana azy, satria mantsy to tsy mba misy olona koa eto amintsika hoe zahay zanaky ny faritry ny averi dia mitaky ny ganagadrana sy anamborana any anina ohatra zao na ianina ohatra zao. Ohatran'izay fa maliko ny fanontaniana raha. Mitodika ato amin'ny andriamatora zafy mahefa izay fa nisy ihany koa ny fanamikevitra nentin'ny député Christine Ranamasoa mahakasika an'izay hoe fisamborana ny ramato Claudine Razaimamonjy izay raha nambarana dia hoe aratrarany izay fisamborana izay, kanefa tsy tokony atao saritsarany fotsiny. Mitombona ihany koa ve izay fanamikevitra izay raha aminao manokana, satria mandeha koa ny feo amin'izao hoe mety ho saritsarina fisamborana no miseho amin'izao fotoana izao? Marina tokoa ny fanontaninao. Ny raha nyresaky ny ministre teo aloha ary député amin'izao fotoana izao Christine Razanamasoa aloha dia nambarany tokoa fa hoe saritsary na karazana cinéma io zavatra io, ary mitombona tokoa izy izy a ny fisamborana any ramatoa Claudine zany raha zay mahasoa mo sto rasy diso any anarany ka raha za mamonjy raha zay mamonjy ny anarana moa tany voanjo a dia mety mivandify any ka io moa ry zareo samy ao amin'ny faritanin'ny fianaratsoa ao a ary efa ministra ihany ko raha matoa ny président mpanina ao amin'ny président amin'ny membre en propolitique amin'ny mamparara teo izy a ary mahafantatra tsara ny pitsopitso ny amin'ny raharaha-pitsarana. Everiko fa vehivavy lehibe izy a matoa izy miteny an'ireny a dia misy antony eo, fa ny amin'le hoe ti tranga tinga zavatra hoe singanjavatra zay mihitsy masiny tsara aloha zany a mba satria moa ny tena misehatra ihany ny resaka politika dia ny anazavaina ny saim-bahoaka ny tena zava-dehibe aloha alohany irosoana amin'le hoe pitsopitsony zany. Ohatra ny singa ray ao anatina tontolo ray efa azo lazaina efa tena maloto hatrany am-piangianaka izy io e, ny fototry ny fitondrana mihitsy ary ny tondrany ny atoko HVM manity fireneny ity mihitsy ange no tao anatiny tsy fanajana ny lalàna na ny lalàna fototra ary za moa tena ka mba avoin ray fanazavana ka nyfanazavana ange na impolo azavaina aza na atao inroapolo ary tsy mampahinina ny iviarenana ny tsy fanajana ny article 54
ny fametrahana andrim-panjakana misy krizy amin'izao fotoana zao eto amin'ny firenena, krizy goavana, krizy ara-toekarena, tsy hidirako lalina ny amin'iny a, voalaza fa efa tena mihamahantra mihitsy ny malagasy, krizy ara-tsosialy a, banque mondiale milaza fa raha hoe lalovako fotsiny zany a tamin'ny 2013 le izy amin'ilay krizy fahatelo mantsy, zany hoe lalovako fotsiny hoaly hoe krizy lalovako zany le krizy ara-tsosialy. Mihamahantra mihamahantra ny malagasy, efa latsaky ny 400 dollars zany zao a ny fahefan'ny vidin'ny malagasy, nefa 460 dollars izy tamin'ny 2013. Ireo zany a aleo lofa reo ny tena goavana reo, reo zany ny tena fototry ny problema amin'ny malagasy a, fa ty krizy ty crise de légitimité du pouvoir, le fitondrana zany a miorona tao amin'ny olon'ny fasika teo amin'ny tsy fanarandalana, ary io a dia misy fiatraikany goavana amin'izao fotoana izao. Tsy misy tsony a ny fanajana ndreo atao hoe andrim-panjakana, aiza ve ianao dia citoyenne aloha alohan'ny mahatao hoe conseillera ny président de république anao, dia antsona convoquen'ny bianco indroa intelo izy tora tsy disinao a, dia tsy mipotra. Za kory tsy hoe manana alahelo manokana, manana tsy fitiavana manokana ny an'ny ramatoa Claudine zany, fa efa fomba fanaon'izy mianakavy, mipotra izy io a, gaga daholo ny rehetrarehetra, variana daholo ny rehetrarehetra, fa ahoana ty, fa ahoana no lasa tena mivoaka daholo amin'izay ny pitsopitsony hoe zao ny lalàna an'izao, miakatra tsehatra hatramin'ny ministry ny fitsarana, ary zao mba zavatra hoe mba nareo ngamba mba samba psikologia ny tena mba namahalana zany psikolozia zany, tena atezerana mihitsy hita amin'ny vidina mihitsy molony amin'ny atezerana, tsy amin'ny hoe ny samborana ny izy mihitsy izy ramatoa Claudine loatra io na ny atezerany amin'ny ny ary amin'ny DG amin'ny Bianco, fa andro amin'ny raika ambin'ny folo alina izy ve misy pression manery azy anao conférence de presse. Les pressions zany ty hoe misy pression goavana zany tsika amina tany demokratika, misy pression atao amin'ny andrim-panjakana, ary hita teo amin'ny zavatra nambaran'ny ministre zany a, fa misy tery amin'ny raitra ambin'ny folo alina ministre amin'ny fito maraina tsika mahita zany kanefa ny dia zay ny zavatra mitsanga. Inona mety fanazavana hoentinareo mahakasika an'izay fanakiana marobe nentina teo zay akoatra ny teto amin'ny plateau zany? Misaotra fahalalana ny fitenenana. Voalohany indrindra tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy sy ny mpijery amin'ity fandarana ity a, fa maro ny fanakianana izay efa naseho teo, kanefa maro koa ny zavatra mbola tiana eo ambara fanazavana ny ity raharaha ity. Ny antony a dia satria teo moa ny DG-n'ny Bianco nanazava fa hoe a convocation indroa na intelo na izy aza le benosampandraharaha io tsy mahafantatra tsy mahadetermine akory a ny isan'izany convocation zany aminay zany tsisy prof zany a, fa affirmation gratuite fotsiny ihany. Manaraka an'izay a nilaza koa teo ny nilaza ny SMM hoe ny syndicat des magistrats hoe lalàna 2004 navozina tamin'ny 2016 raha ny tena marina ny Abrahama Sibela sy ho anareo izay mifanatrika amiko eto a sy ny mpijery any an-tokantrano any a, Andriamatoa Ratovisaon Benjamin izay direkteur territorial ny Bianco eto Antananarivo a no nanao ny fisamborana Andriamatoa Razaimamonjy Claudine. Voalazany io lalàna 2016 izay voalazany SMM io anefany a tsy misy a mandat général a, zany hoe tsy permanent zany ny mandat izay nomena Ratovisaon Benjamin isambotra olona, fa omena rehefa hanao a fisamborana izy a ka ilaina ny fisamborana. Dikan'izany a ny directeur général ny Bianco irery any no manana fahefana anao an'izay fisamborana izay a, ary midelegue à titre ponctuel fa tsy permanent, kanefa izay zavatra izay a tsy nisy izay, fa ao anatin'ilay requisition moa dia izay nahita tamina source izay nomen'olona anay a, fa misy a zavatra soratan'izy ireo hoe selon décision
07-06 du directeur général de Bianco en date du 16 mars 2006. Si ça va être ça va être fait l'année, je n'ai pas ça va être fait l'année date. Fambao a fapiara nani a si ça va être une charie ou attaou un abus de droit amené un usurpation de fonction y entou un des André Matoura tout son Benjamin, nous n'avons pas de fils en bourrena, en yula, c'est Rufanaï. Nous restons à fils en bourrena, n'est tout pour que tu tournes à ta vertania, midi, que fa, famérin, ni soin, en décis, fouk. Nam, n'a tout qu'à chance, nam, ni tanana na kraya, nam, firina na kraya. Comme naya, ni savata saï, à sa fin ni sireo. Tena tsy mirindra mihitsy ary tsy araka ny lalana satria ny olona izay arovanay raha nosambona teny Mahamasina dia natory carte de carte professionnelle hoe spesa ny Bianco izay a andao ianao manaraka anay izay fotsiny ihany normalement tokony ilay mandà mihitsy no atory miaraka amin'ny carte professionnelle tsy nisy fa tonga dia carte professionnelle iseho fa hoe Bianco indépendance totale mon flasandrareo asto ka amin'ny na indépendant izy tsy midika mihitsy hoe ambony lalana ny Bianco e fa satria ve misy pamatsivola avy any velany miaramiasa amin'izy ireo dia anao izay tiany atao zareo baranany amin'ny zavatra tiany atao ka aminay a ny zavatra nanaovany ny fisaborana ny lozorovanay a dia tsy ara-dalàna ary manaraka an'izay a rehefa nosamborina izy a de be da be ny zavatra izay tsara talana tao anatin'izay satria tonga tany izy vonampahafantarina hoe izao ny zavatra antony isamborana anao a io manda a io ny requisition izay nakana gendarme isambotra anao ny ariva fotsiny ihany izay mpisolo vava dia tonga tany a anatitra akanjo mafana satria hitanay anay raha mahitinareo anatin'ny facebook iny a akanjo kely nanaovana matora izay mamonjy dikan'izany a mba mila akanjo mafana izy ao anatin'ny aliny a mila lamba irakofana nanontany momba an'izay izay a falibiraina ny azonay tao mbavady a tsy nysokafana akory ary ny vavahady faharoa manarakaraka an'izay nanontany izay hoe ahoana ny sakafon'ny olona izay rovanay ao anatiny ao falibiraina no azonay avy amin'ny agent de sécurité hoe tsisy rarainay izay sakafon'ny olona anareo any a fa ny vady aman-janakay sakafo ny vady aman-janakay no manahirana anay itotsy kely atao amin'ny mpisolo vava anankiray indray eo amin'ny nambaran zareo tao amin'ny Bianco hoe efa indrona tsona ramato Claudine dia tsy namaly izay antso mihitsy na ny mpisolo vavany koa ary a tsy namaly izay antso izay so atana ve ina tena antony mahatonga la karazana hoe fio mihoatra ve nareo hanantona ny Bianco amin'izay resaka hoe anaovana fanadatsiana izay misaotra anao nomena ny fitenenana mikasika ilay convocation ho anay aloha izay dia tena hoe affirmation gratuite satria nao anay taty amin'ny fiarovana tsy nisy izay convocation izay a nao andramatora izay mamonjy a Claudine fa dia tonga dia sarika mpandriana moa izany dia malagasy tsara mahazava azy a satria araka la efa nilazaina teo a tsy nisy izay manda izay tsy naseho fa dia hoe mpiasan'ny Bianco izay a arrestation tompoko dia manaraka ianao izay fotsiny a manoatra lavitra no reny mpangalatrombo ireny ireny ary angamba mety mbola misy fitsitsitsiana fa itindray mitoraka ity a vehivavy no samborona nefa ny tena mbola nanao traitement na voltarain ange izay tonga tany rehefa nala netina tany indray izy a tokotokony tamin'ny folo alina tany hoany angambany no nitondrana anazy netina tany amin'ny Bianco ny alina ray manontolo a tsy nisy enquête tsisy audition ny maraina tany amin'ny tamin'ny raika ambin'ny folo sasany angambany vao nisy a izay enquête izay atreo aloha dia hoe inona izany aloha ilay tena nilana azy rehefa nandeha izay zavatra izay a dia hoe tapitra ny alarobia indray izany ilay garde à vue tsy ny libérena fa tonga dia cumulena ilay garde à vue le fait hoe ny cumulena izay ilay garde à vue aminay consommé sa ady ilay détention arbitraire ary eto a tsy te hoe hiaro be ny fitondrana akory sanatria na hoe satria miaraka amin'ny andriamatoa ministra izy amin'izay fotoan'izay fa kosa rehefa tena manifeste ilay fandikan-dalàna ilay détention arbitraire fa satria ve hoe indépendant dia manao izay tiana atao ary tsy didino navoaka fa fomba fijery hoe tsy ara-dalàna ny ilay fisamborana sy fitazonana atao efatrandro izy no nitazonina
nanomboka larobi somandro any zay mbola tsy fantatra hoe ho deferena ve sa aiza ho aiza ny dossier eny ary ataontsika hoe deferé quatre jours zany tazomana anazy tao hoe nahoana de 15 minute raha be indrindra lay anketina tao inona zany le nytazomana anazy tao sa ve hoe zay le fanararotam-pahefany ary tsy io tsy hoe zanaky fianaratsoa dia avoay ary io koa tsy hoe miintervenir ny ministra satria hoe conseillère non tsy any le izy fa manifeste ho a mivarivary a ohatra ny vay akandrana tsy azo afenina ntsony fa manao zay tiany atao a ny bianco nefa tantandalàna ny atsika zay tsy azo adiny mihitsy zay lalàna ny tokony ho voiza ary lalàna ny tokony ho ajaindrehetra mahagaga kely anahy fotsiny filazana so de tsy haiko hoe lalàna mitovy ve ny vakitsika metre 2016-20 any ve ny vakinao sa 2016-22 sa 21 fa io lalàna io a ary zaho mba tiako anadiady kely nareo amin'ny fiarovana ny madamo raha zay mamonjy hoe ahoana ny fomba fiasan'ny bianco tiako mba ho adiadianareo kely zany zay zavatra zay satria raha vao apetraka ny dezen'ny bianco a tsy maintsy manome délégation générale foana izy andreo directeur territoire eo tsy isaky zao raharaha rehetra zao izy tompoko a dia andeha hanome autorisation spéciale aiza moa ny arahany an'izany rehetra rehetra zany a izy olona ray a directeur territoire eo anakenina manontanintsika ny amin'ny bianco raha ohatra mandainga fa zay ny fiasan'zareo ao azontsika tikanina ny fanaymanana tiaray amin'izay raha ohatra ka laingako zay ny délégation générale io zany manome alalana satria ny directeur général irery any no officier de police judiciaire ao anatin'ny bianco dia io manome alalana ny directeur territoriau a anao asa ny police judiciaire toy ny ataon'ny directeur général io directeur territorial io koa dia afaka manao subdélégation amin'izay olona ho alefany anao ankety any amin'ny faritra rehetra zay tiany andefasana anazy ao anatin'ny faripiadidiny le faritra iasany fa tsy fiadidiny fa mazavatoko faritra iasany lay brao paritry ny bianco io zany a no manome alalana fa tsy hoe isaky zay misy raharaha anankiray dia iny ny tale generaly zavatoko tale generaly andeha anao fa zay tsy ho voasoratra atinalalàna daholy a pratique administrative tsy ho voatery ho voasoratra ao daholo ny pratique administrative fa voasoratra ao ihany koa nefa fa ny ambangovango ny voasoratra ao fa ny tena raha tianareo anatonana ny any bianco dia ho azavainy anareo ary efa nao azavainy bianco ny ala izy nyny valandresaka mantsy adininareo ohatra ny tsambikina nakany aminanay nareo fa nisy valandresaka nataon'ny bianco na nazavan'izay zavatra teneniko zay fa mba somary mba mindrana kely any vavako angamba zany de zeny bianco mba hanazava kely an'izay eto amin'ny plateau eto fa tsy de dirako lala tsony moa ny asan'ny bianco e satria araka ny fanambarana nataony smm zahay a tsy de hanao ingérance amina asa ny bianco zay mbola any anatina enquête ary zay indrindra no manahirana tamin'le fidirana andriamatoa ministry ny fitsarana atao anatin'le izy raha mamaky an'io lalàna nylazaiko teo io nareo a de ao ambanimbany io mbola misy hoe tsy tadidiko tsara fa raha madibadika ny teto mety hoela hoe tsy soumis à la subordination des procureurs généraux et des officiers supérieurs de la police judiciaire ny dgny bianco zany hoe tsy ny procureur général de la cour suprême zany lehibeny tsy ny ministry ny fitsarana ny lehibeny satria ny ministry fitsarana ny lehibeny procureur général de la cour suprême noho izany tsy tokony natao ny ministry ny fitsarana ny nitsabaka tany anatin'ny fanadidiana zay nataon'ny bianco na dia niteny fotsiny azy asan'izareo avocat zany rehefa tonga any anaty déferment na ny anaty fitsarana rehefa tonga ny raharaha-pitsarana asan'ny avocat zany ary eto zahay dia ohatra ny somary taitra ary io zahay nanao fanambarana hoe inona ty zavatra nataony iny moa zany atao hoe homme numéro deux ao anatin'ny justice e ny homme numéro un dia ny filohan'ny république izy ny filohan'ny filakevitra ambonin'ny mpitsara numéro deux dia ny ministry ny fitsarana inona ary ty zavatra nataony tya gaga izahay fa lay nahatonga ny smm nanao fanambarana hoe tsy ny hevitry ny mpitsara rehetra ro madagasikara koa ry ny voalaza ny omaly iny a fako maly tamin'ny larobi fa hevitra ny samyrery tao a amin'ny mahakorinareo an'ny dgn bianco ve nahatonga anareo nanao la fanambarana sa tsy de hidiran'ny corporatisme ny syndicat mpitsara marina fa miaro mpitsara ny ataony syndicat zany miaro ny olona syndicat mpiasan'zao sy zao sy zao de miaro ny olony aloha sy ny tombontsoan'la olonya ary ny maziny cor fa tsy de noho ny mahampitsara loatra ny dgny bianco fa razandarma ny teo na ataontsika hoe mpampianatra ny teo na fa le fijabana mihitsy any anatina enquête judiciaire
enquête iny anivona police judiciaire no tsy temety ary indrindra fa rafitra efa napetraka ny lalàna fa hoe indépendant indépendant zany tsy mirendre compte akoatra ny amin'ny vahoaka ny parlement ary ny président de la république zay any voalazany lalàna aloha treto e satria nytako mantsy tsy baiko manko namen' le ministre raha ny fianonako ntsy izy ka ohatranyireny procureurgenérale reny mihitsy nytako manko dia azony atao no mitaky za zao ohatra azoko atao mba mitaky reo ka izy ministre ny fitsarana lehibe ny procureur général de la cour suprême ka io nareo milaza an'le izy hoe tsy indépendant zareo di ka tsy tokony ibaiko an'izany bien koa zany tsy tokony hitaky tsy mbola procèny io e tsy mbola afaka manao taky ny parqueté zany ao anatiny enquête ny polisy indrindra fa polisy judiciaire zay rafitra indépendant ity bianko ty fa tsy hoe mitovy amin'ilay gendarme sy polisy hitatsika isan'andro isan'andro ny ny zavatra tena mahavariana aloha dia le ramatoa Claudine raha zay mamonjy tya dia anisan'ny nanorona ny HVM ary ny aina tao anatin'izany tsy fanaran-dalàna zany fanitsakitsahana ny lalàna zany zay zany le tontolo ny ainany e fa tsy de hoe izy rery akory a fa zay mihitsy ho any efa fototra lomano tao anatin'izay izy zany satria izy dia nanorona an'izy io ka rehefa miteny moa zany eto hoe misy abus de droit misy abus de pouvoir de miditry tsika amin'ny resaka hoe le mandat zay nomena n'le olona ny sambotra sy ny hoe tokony ho 48 heures ihany ve ny délai légal azo itazomana azy sa 72 heures de samy mameny evy me eo zany ny any bianko moa milaza hoe bon ka misy dossier anankiray avy amin'ny fianaratsoa dia 72 heures ny ministre moa zay nyterena ilaza hoe 48 heures ihany tsy mihoatran'izay io nyterena moa satria hita amin'ny endrany zany a fa amin'ny raitra ambin'ny folo alina avy anao dia mbola tsy nanao conférence de presse mbola tsisy an'izany teto amin'ny tany sy ny firenena ary za zohatra ny malahelo an'ilay ministre amin'ny farany ka ny tiako atongavana de hoe detay ihany zany a fa ny zavatra tena marina satria mba tsara ihany mba ho fantatry ny mpiaino hoe misy an'ilay fomba ny rety fitondrana moa ny misy moa le action préventive rehefa misy ohatra hitaky ny vahoaka ohatra reny hetitry ny tsanganary malagasy ohatra de mbody misy action kely atao eto anoloana iny le hoe action préventive mbody misy afo kely apretiny eto a rehefa tiana hiditra amin'ny afo be ti indray a fomba fiasa fanorony fitondrana HVM mandray ty io izy zao de victime ny ramatoa Claudine raha zay mamonjy a io zany le hoe scène de guerre parallèle misy ady zay tena manorosorony vahoaka mihitsy satria ny olona nyfidiny satria tany demokratika tsika de mifanenjehana ny be ny tanàna io zao ny tena problème be a sy tia fitsaram-bahoaka ty zay zany le tena afo mirehatra be a de inona nataonany fitondrana manao diversion amin'ity resaka diversion io ary io le scène de guerre scène hafa nefa le scène tena goavana ato am'le be ny tanàna de diavy nanao coupe soroka satria efa mipréparé 2018 a dia alefa aloha zany a ty le scène anankiray a zao moa zao de any daholo ny resaka ary io moa de nanaaetrareetrazao zany io zany a atramin'ny vahoaka na eny ambany tanàna eny na izanaiza zay aloha de mite cinéma io e za de mamerary ny any vahoaka am'zany tena cinéma io ry vahoaka ary ny fidirina de zao vao tena hoe anara-dalàna zany ny antoko HVM zany ary miditra mpitsopitso za tsy mametsiny andreto ny rôlinareo moa de hoe ny mahavoakahanareo de mijery no fampiarana ny lalàny nareo fa fahitako azy efa lasa lavitra ny raharaha efa ny aina tao anatin'ny tsy fanaran-dalàna ary ny fiatraika an'izay ngely hoe zay ngeny teneniko tamin'ny voalohany zay manao hoe analyse globale nitoranana azy le hoe crise de légitimité na ny fitsaram-boaka dia efa vokatra zay hoe tsy misy respect tsy manana légitimité le mpitondra ny fitsarana efa tsiraharahan'ny olona ntsony mpitandro filaminana matahotra ny vahoaka indray zao hitanareo angamy reny fa tao an-dapa reny a tsy hoe miala ami'ity raharaha ty akory ny tao an-dapa moina eo ny gendarme le vahoaka miaraka ami'ny kopokopo manapaka ny tenda na ny firenena hafabaraka ary ny atongavako farany dia ameko anareo ny fitenenana ty zavatra ty any zavatra tsara ihany ampahafantarina atsika ary ampahafantarina amin'ny vahoaka ihany koa fa misy pression ge avy any amin'ny communauté internationale misy pression any communauté ahoana ty madagasikara ty tady famatsimbolo nareo ary mbola tsy débloquena mihitsy mivola satria zao be da be ny zavatra tsy be ty atao ataon'ny fanasifiana ny atso zay atao amin'ny olombofidy
ny fanimbatsibana ny zavaboary reny resaka sokatra masorena ny olona mitsy ny reny reny resaka bois de rose reny masorena mitsy communauté nationale reny ary timba misy mitsy hoe mba ty le coupable io zany zao le coupable io zany zao mbola cinéma ampisehoana amin'ny communauté internationale matoko l'audit io zany zao tena atao tamtam be anaovany isesehony ivelany fotsiny hoe adio fa tena mandray andraikitra zay za zany de tena mialatsiny za kory tsy mametsiny bianko sy ny an'ny pitsarana manao ny asany izy ary tsy tokony elin'ny elenina tena marina mihitsy zay zay ny amina hoe ny séparation des pouvoirs tsy tokony elin'ny elenina mihitsy ny fahefana mpitsara zany fa ny zavatra misy zany a dia tsy maintsy atao ny fitondrana io mba anambatambazana ny communauté alefaso le vola fa fa manomboko tia ny action fa ohatra ny vahoaka any toa de resy lahatra hoe iravo io a rehefa kelikely a fa cinéma fotsiny a andrebirebena ny sainy bahoaka zany ie fa mariko an'izay a zahay moa tsy mpanao politika fa mpisolo vava ny asanay fa olom-pirenena manaraka fianarapirenena na ny eto toerana na ny ivelany ihany koa zany mba manaraka kely koa zay kaba kosa angamba tsisy teny kosa hoe any an-dafy any dia tena milamina be any e vao oviana ny misy hoe olona manao ratsy any amin'ny tetezana firiny maty atraizatraiza misy manao an'izany daholy ka dia ho hoaratsiana daholo hoe fanjakana any amin'ireny firenena ireny zany satria hoe tsy legitime fa aminay a ty resaka hoe matonga zany tonga eto ny fondrona mapara misy antony lehibe matoa izany tena miditra amin'le sehatra e satria aminay a ty bianco ty atao fitaovany misy olona zany tianao fitaovana n'io bianco io e fa aminay a io bianco io mahafantatra ny zavatra tokony ataony lalàna voarakitra misy lalàna voarakitra mikasika ny asany teo moa ny namako tao amin'ny monsieur le vice président ny syndicat ny magistrat a dia niteny momba n'ilay hoe a lalàna 2016-021 ve ny zavatra resako sa lalàna inona tena marina tokoa hoy voalazan'ny article 45 eo amin'io lalàna zay mifehy ny ady amin'ny kolokolo io a hoe le directeur général est investi des pouvoirs octroyés aux officiers de police judiciaire voalaza koa a fa hoe que c'est le directeur général est le seul qui peut ordonner l'arrestation d'un suspect dans un acte qui doit être écrit express fa maninona ary a raha mahay nanoratra ihany ny législateur de tonga de nysoratana teo nampiny e tonga de hoe tsy pratique administrative tsy pratique administrative fa maninona raha tonga de hoe alonga mba fanajana le izy fa anareo nge afaka miteny rehefa aveo etafitro anatin'ny règle du jeu le ay fa le izy zany a hoe rehefa hoe pratique administrative de soratany e noary sur plan hitan'izao tontolo zao hitany vaoka malagasy sy ny olona zay ikirakira nyity lalàny ity mety angamba malala fa ny droit administrative tsy ho vitanao ny anoratra an'io a c'est un droit qui ne peut pas être codifié ny droit administratif mazava tsara mihitsy zay kanefa to nge sampandraharaha manokana nge tony ny eritreretina mihitsiny hoe ho ivotoerana ho fanenjehana n'izay rehetra mehetra hoe tiana ho enjehana voakasika ny asany zareo ka aminay a zay mandat général tenenao teo zay tsy mitombony zay raha zao voalazany lalàny zao fa raha zay moa maky code pénal a ny mpitsara de saisine rem tsy afaka mihoatra n'izay zavatra apetraka eo anyloanafantatry tsara mihitsy zay en fa miasany bianco hoentina ho kirakirai ny mpitsara avy eo fa tsy hoe olona iny ambany tanàna na olona nyetsena na olona tsy fantatro hoany amin'nylapa no kirakira zavatra de avy eo homena ny fitsarana fa institution manokana mihitsy io ka aminay a tokony ho soratana mihitsy ary raha ohatra ka izay ny tianareo tenena hoe aa pratique administrative de zao ny tena marina amin'le izy manina tsy ampafantarina vaoka zany manina rasina document afy efa folo taona depuis 2004 io tena fantaliana apetraky ny olona manko zao hoe tena ara-dalàna ve le nitazomana anazy après an'le 48 heures satria taorinan'le nitazomana anazy moa sy voasambotra manko izy de nisamborona izy a de nentina teny amboibao de tsisy ny resaka aloha taorina iny fa voasambotra izy zany fa après an'le 48 heures nitazomana anazy amin'izay teo amin'izay nanomboka ny voaka le débat samihafa hoe ara-dalàna tsy ara-dalàna zay mba tiako azavaina aloha tena ara-dalàna marina ve tazomana anazy sa tsy ara-dalàna fa ny mpisolo vava mitaky hoe
avoisy fa tsy ara-tramin'ny ministra no miteny hoe avoisy fa tsy ara-dalàna tsony fitazomana anazy nefa ny Bianco mbola manohy eto mbola misy dossier hafa indray ity dia izany ny fanambarana zavatokely fa nanana fisakely fotsiny teniny Abrahama inona ny ilay fanambarana natao ny fadisoko kely fotsiny moa tsy mba ny imprimeko ilay fanambarany Bianco e fa ao anatin'ny fanambarana nataon'ny DG-n'ny Bianco Omaly a ny manazava hoe izao no nahatonga an'ilay le izy lasa nisy 48 heures vaovao zay fotsiny tiako azavaina zany ao anatin'ilay fanambarana ny manazava an'zay fa azo atao zay azo atao matona taony satria rehefa fanao zareo izy izy zay le fanambarana Omaly efa pratika anay tato izy izy zany a hatramin'izay hatramin'izay iverenako angamba le teniny Andray Matoeramanana teo hoe Ramatora izay mamonjy Claudine efa mpandika alalàna miaraka amin'ny antoko HVM ho an'ny resakitsika eto androany angamba mety hoe manana ny fomba ianao entinao hanaporofona an'izay a izay tsy fantatro tsy androany angamba ny anaovanao an'izay na amin'ny fomba hafa fa ny mikasika manokana ny hoe fisamborana an'Andray Matoa izay mamonjy Claudine no resantsika eto androany a Ramatoa tsy ara-dalàny akoatra ilay hoe resaka hoe iza nanao an'ilay izy a dia aminay aloha ny olona hoe anaovana arrestation ohatr'ireny a olona tokony hoe mety hoe hitsoaka mety hoe tsy hitadresy mihitsy a dia tsy fantatra mihitsy ny momba azy nefany a misamborona fotsiny izy a ankeriny aloha izay aminay ary satria de groupe no tiako lazainy le groupe HVM moa nefa mpanao nypratika tsy manara-dalàna io ohatra ny article 54 hoe tena tira matoti a efa tena mpandika lalàna efa iainan'ilay izy tsa zay ko tiako manadioka azy ary zany ohatra zany tsy ny avoka any zany hoe efa zavatra pratika ho anatin'ny HVM le izy nanoratra mihitsy afa izay ny teninao teo a io Ramatoa io dia efa mpandika lalàna io ka satria ve izany vadika atake personnel mihitsy indray ve izany izy fa tsy lalàna ntsony mihitsy izany no ampiarina fa io efa mpandika lalàna ie dia tonga amin'ilay hoe eo nareo ry Bianco a fa ianareo a indépendant nareo a ataovy amin'izay izany io izay izany raha fandikako tsotsotra an'la fomba fanazavany an'ilay izy a dia izay no andraisako azy nefa namana hoana namana hoana a irregulaire io fisamborana io nalaina izy tamin'ny folo alina natory tao izy a tsy nisy nininina natao tamin'ny raika ambin'ny folo ny ampitso a vao natao a ilay famotorana izay tsy naharitra ela fa 15 minuta ozy ahako satria izaho mihitsy a ny assiste azy tao rehefa hoe ho tapitra ilay carte vue a cumulaina raha nisy affaire vaovao a maninona no tsy ny liberena aloha a dia convoquena fa le fait hoe maninona ny cumulaina hoe io fatratra dia aza melana aiza moa ny afantaranay mety isy hafa indray nge zany ho foronina satria izy ity hoe attaque personnel ary efa tena hoe aminay ny baribarina izy hoe fitaovana le Bianco aiza le indépendance fa ngako raha manao indépendance ihany koa raha ohatra ka izay indépendant tsisy ambonin'ny lalàna ho ambola iverenako ihany tsisy ambonin'ny lalàna fa ambany lalàna tsika rehetra tanytan-dalàna Madagasikara ka izay mbola manamafy fa irregulaire le fisamborana arrestation détention arbitraire tanteraka io a ary izay no mahatonga ny vava tsy mety angina fa miteny foana ary maka ny ohatrany hoe tehijery n'ilay plasin'ilay ministra hoe misy kosa ilay fandikan-dalàna ary tsy teny midina ilay izy a fa observation ohatra ny fomba fijeriny satria ny olona rehetra ny afaka maneho hevitra e fa ngamora hoe ministra izy dia maneho hevitra dia amin'ny maha-ministra azy no amoahany an'izay fa manana ny conviction personnel n'izy ahafahany mamoaka an'izay ka izay izany aloha dia mbola raha tsy misy ny prof ahafahana milaza hoe e regulaire ho tompoko dia mbola tazominay foana fa anatin'ilay taratasy ohatrany nahino izay hoe tsy misy anarana ao anatin'ny izy tsaiko nareo moa andiso anamarina an'izay hoe tsy misy anarany Ramatoazay mamonjy ao anatin'ilay tsy voararitra ao mihitsy ny anarana afaka manohy afaka manohyaskelo angamba ny mialatsiny ohatrany zah moa ohatrany iantefany le teniny Ramatoa honorina no mianjanahary izy iantefany teninao a dia zao zany le fanazavaka tiako amafisina tsara raha ny tena marina zange nareo miravavy angamba ny tokony ho faly amin'ny fanazavako satria ohatrany hoe efa pratika global efa fomba fanao io io tsy fanaran-dalàna io zany amin'io atoko ny fitondrana io ary na ny lalàna fototra roa nitsakitsahana ametrahana andreo antsympanjakana rehetrarehetra reo ary zay ny tsy mamaripototra andreo ka ohatrany hoe ohatrany normal zake zany raha mba tonga koa raha Ramatoa Claudine ke efa fanaony rehetrarehetra kiza moa nanaradalàna miantso ny Bianco za nge Claudine nampanolontsainy ahoana moa no anaiky ho taritaritinareo makany a dia io moa zao ny efarahan'ilay izy raha ny tena marina nge
raha ny tena marina zany a ny fahafantarako ny hoe amin'ny hoe officier de police judiciaire ny Bianco zany raha ny tena marina raha to ka vonatsony dia nanatony Ramasoko Claudine nataony enquête dia rehefa mody dia miandra any ianao zany a dia rehefa tonga ny fiantsoana any amin'ny parquet a zay a vo mandeha makeny satria olona lehibe a mpanolotsaina amin'ny filoham-pireneny zany raha matoa lehibe zay fatadazany ny fandrarahana mba tokony mendritra fanajany zany fa no izy natsoina indro dia mandale fiatsoana dia manahy kosa reto hoe aha so de itsoko raha matoty na andray avion raha matoty tsy fantatro loza tena antony zany zay zany mahatonga hoe ohatrany manazava ihany a ny mahatonga an'izao lasa ohatrany savorovoro sy resaka be andro ary zavatra fanondrony tiako tsindrina dia zao hoe ny am'le hoe 70 heures non 48 heures miditra mipitsipitsy ny tiako io mantsy tenanay zao ge tamin'ny deuxième république mbola mpianatra ny tena am'izany mitarika grève teny akatso de hoe atteinte à la sûreté intérieure de l'état samborona io moa rehefa samborona na ianao any am'y Bianco na ohatra hoe any amin'ny gendarmerie reo mantsy afaka manao enquête daholo zao le enquête préliminaire zany ny anay de atao amin'ny gendarmerie io mamasiny io zany iny akady lalany io dadany ministre paja io zany commandant paja zany tao tamin'izany zany commandant babay zany ray volana atao enquête fotsiny na ny ray aman-dreniko zany moa teraka atao Mahamasina ray aman-dreniko mipetraka eo ambanina ampahamarinana tsy malala akory hoe zany andia voatanato zara fa saiky maty tapaka lalandrano mamako sy ny dadako tsy nahita mandritry ny herinandro nefa za eo ambany io voasambotra ao zany ny atao hoe abus de pouvoir tamin'ny androndra tsiraka moa zany zay mbola mahatonga tsy hiavana mihitsy hatramin'izao nyinona zavatra mitranja amin'izao fotoana izao zany a voatratra 48 heures dia efa cinéma be ka zay nataoko anareo hoe mba jereo ihany ny zavatra pratika nyity tsy fanarandalany ity fa rehefa tratrany moa dia jafajafa fa rehefa nareo no tsy hoe nareo mofanareo mihitsy anatin'ny HVM mangamba anao fa everiko ihany fa hoe mijanona mahaprofessionnel aminareo mahavoaka anareo fa rehefa tratra ny lalàna zany zao satria misy dépression international de tena hoe scandale be nefa nyzany détail zany détail zany fa alao amintsika am'izao fotoana zao am'izao oratsika miteny zao a dia mandeha ny anketo amin'ny tribunaly alao ny asa malalaka izy oko tsika mba hatoko ny fitsarana oko tsika mba hatoko tsara zany a ny Bianco a satria tsy moramora nge zany mandamina ny hoe isiny mba tsy isiny tsony ny risoriso ny corruption zay efa tena mahavalalanina ny rehetrarehetra indrindra fa ny communauté internationale ary malala ny zavatra misy zay mahatoko miteny an'izany tena ray moa tsy mpisolo vavana indrindra atao minditry ny fitsarana fa ny firesahana hoe amin'iraika amin'ny folo alina tsisy afaka mametra azy iasa amina hatramin'iraika amin'ny folana hatramin'nyroa folana na hatramin'ny telo maraina ary raha misy zavatra tiany ataony angamba tsy hoferana amin'izay angamba ny izy fa roa manarakaraka an'izay tompoko a ny resaka moa ny avy eo amin'ny mampara hoe pratika eo indrindra tsika izao io Bianco io a tena manana pratika ratsy io ary mbola averiko ihany horentany horendanitra efa nolazaiko tany amin'ny matv hatramin'ny omaly a sy tao anatrehan'ny journalista maly zay maro zay nyfanena tampoko teny amin'ny biron'ny Bianco fa tena manana pratika ratsy io Bianco io singanyko amin'izany fotsiny a ho fantatrareo fa tsy mbola tiany ny raharaha natrehako tao amin'ny Bianco e resaka moa teo hoe antsy aferandreny merana Ambohimamasina ity za mihitsy a no mpisolo vavany an'Andriamatoa merana Ambohimamasina tamin'ny fotoanandrony ny aliny fisamborana tonga avy any Fianarantsoa ny fiara izahay no nahitan'ny fiara niditra ny vavahady efa nanaraka hoe amin'izao ora iny a niditra any afaka 40 minutes zay ny nandondona hoe izay a avoakany Andriamatoa merana Ambohimamasina ka ahoana ny fomba fahatoriany ao de ny aty de tena chambre tena tsara noho ny amin'ny any Ambalavao aty de zay moa ny teny aiko tsyko dorisesika zany ny ao avy eo ahoana ny resaka sakafo izy ono tsy mila sakafo avy any aminareo mba nandehanakany zany le olona mba nanontany de niverina izy ono tsy mila sakafo avy any aminareo fa sao de poizininareo avy eo indray tonga indray zay ny ampitsony iny a anatrika fampitorana nytondra taratasy
fa zahondalana fa hoe sy filazana fa hoe izay no anatrika an'ilay fampitorana amampisolo fahavaratalananay a. Dia na ampiresana tamina borao manokana izay na andritry ny adiny iray sasany a, niverina avy any misy olona ny teny hoe Andriamatoa Merina Mbomamasina tsy mahafantatra anao ary tsy mila avoaka hony izy a fa ho valiany samirery a ny zavatra anontaniana azy eo. Izay moa lasa ny sitaka izany satria mba manandraikitra hafa ihany koa. Tsy nafantatra akory hiakatra any amin'ny chaîne pénale io raharaha io a. Olona tsara sitrapo no tenena hoe efa lasa efa hotsasakadiny mahery ange ilay raharaha manatona eny 67 nareo. Akory ny agaganay ho tonga tao. Na hita ny mpitandro filaminana efa petrapetraka ny mpanao gazety ny maheny vaovao alohanay efa miaraka amin'ny kamera afaka tsara efa mivezivezy eraky ny tokontany. Rehefa nahazo fafana vonjimaika ny olona rovanay tamin'izay fotoana izay a, nanontaniana hoe fa ahoana moa monsieur le maire no natongavanao tety amin'ny Bianco ka nasaina natory tao amin'ny tombany tao amin'n'ilay fiara aho dia tsy hita n'izaniza mihitsy ny voahanay tao nefa ny fianakaviana sy olona marobe miandro tao ivelany teo. Fa rehefa nitena hoe efa tia 67 ony ilay olona fa zaho efa tia kakety izay vao niroatra nakeny dao ny tômôbila marobe. Faharoa manarakaraka an'izay, rehefa nanontaniana hoe ianao natory taiza, teo ambony seza aho izy natory a nandritra an'izay telo andro izay. Faharoa manarakaraka an'izay, ianao ony tsy nila avoaka, tena tsy marina fa tena lainga satria tena niteny tamin'ireo olonreo mihitsy hoe niavako tsy maintsy ao ivelany eo rehefa nahenao ny samboronareo a mba ilazao ny avako aka avoaka. Tamin'ny fotoana izay natongavako tao amin'ny Bianco nefany a atao fampitorana ilay olona ho ambadika ao. Ka izay ilay pratika ratsy tereniko anareo izay. Efa fanao io moa kefa nisampandrara anankiray efa nanao an'io ary efa nandomanay latabatra mihitsy satria totovana tovodibasy sotroana satroka ohatrany misy gazy izany atao ihany rehefa ihany fampitorana amin'iray maraina mbola nanao ihany tsy azo tenenina. Fa rehefa fianakaviana akaiky ny satrany izay izay tsy naitsy ny teny toy izay a ahoana kosa natao an'izao ilay olona. Ka izay no mahatonga any amin'ny teny hoe rehefa misy fandikan-dalàna dia izay indray tsy maintsy miteny ary amin'izao fotoana izao a miariarina izy ary misy répétition ne io e tsy voandrano koa izay fahatrany faritany izay manaritra enquête eo amin'ny Bianco fa dia izao foana ilay pratika ratsiny zareo satria hoe indépendant indépendance totale izay moa ilay voalazan'ilay reportage tao. Ia vice-président za zany tsy dia hiditra amin'ny tsipiriny satria tsy fitsaranany eto a. Ia, tsy fitsaranany eto fa ady hevitra tsotra, ady hevitra nolom-pirenena anankiefatra fa tsy hoe hifamaly hoe izahay manao an'izao aty fa ny anay moa izany ao anatin'ny fotokevitra mba hapetraky ny syndicampo tsara fotsiny dia hoe nisy zavatra samihafa e, ny garde à vue tsy détention mihitsy. Samihafa zavatra mifanohitra mihitsy izany atao hoe garde à vue sy détention izany. Principe izany a mba tiako hapetraka amin'ny anaran'ny syndicampo tsara. Ireto professionnel du droit daholo a mahalala tsara an'izany. Tsisy détention provisoire zany zany teo fa garde à vue prolongée ary tsy garde à vue prolongée ary ny tena marina fa nouvelle garde à vue. Ny anay syndicat fotsiny matoa zahay mitabataba isaky izay misy raharaha mafanafana eto amin'ny firenena dia satria tsapanay fa misy olona tena tsy mieritreritra an'izany hoe manaraka ny lalàna zany a. Teto a tamin'ilay resaka donyresaka iny nanao resaka vindicte populaire antsika teto nitabataba teto hoe mba arao ny lalàna. Tsy miova amin'izay ny fotokevitry ny syndicampo tsara zany hoe aokantsika mba hanaja lalàna. Tsy fanajana lalàna tompoko ny fitondrana olona hitoraka tambohon'ny Bianco, tambohon'ny tsy haiko hoe tambohona inona ireny lazako an'izany tranom-panjakana mba manandramana mitoraka etsy avoloha ianao dia ho hitantsika eo fa izany hoe rehefa any amin'ny Bianco moa izy mety mba nalemilemy kely ny navela. Tsy haiko ny antony hoe inona ny antony hamelana an'ilay olona hitoratoraka teo andro alina moa tsy hifankahitana tsy fantatro a. Ny tsy fanarahan-dalàna koa izany hoe ary ty ho an'ny malagasy ray manontolo mihitsy mba ilazany syndicampo tsara hoe izahay zanak'izao dia mitaky ny amoanan' izao ihanin'izao fa sanatriana ery zareo ka manao an'izany daholo io gadra hoponjao io. Dia miteny aminareo fa tsisy olo velona eto na tsika bezesy teto ambony ity plateau ty ary de ataoko hoe le mipozipozy ny tiako lazaina satria le olona ao anaty fonja ao ny ankamaroany olona tsy dia mipozipozy ohatra antsika ny ankamaroany eo 80% ny olona hoamponja ny ka olona somary masahirana daholo mba imagine eo tsika anatin'ny ray segondra ary zay ny mba hitaritako ny sainy vahoaka malagasy hoe aza dia fitapitahan'ny olona retsika aza dia mety fitapitahan'ny olona antsika
Jazo de nimea tam marain, niume, nina napumea satia, nahita tam ni radio, nahin tam radio, vats nahita musafadi, we, avwai, ramatura sana masu, aivi nom tak tak ni amuana liuli ke tsaino kuru iza liuli lautu kunga foke. Tsima zavam kusun zan ka zan penen voka malagasi zai sendikam tsaram, zai sendikam tsaram bati tinen voka malagasi anwe, tsike retupko. Izay tsara mba famezaka ny sindika amin'ny lalana sindika miezaka araka izay tratra ny aina mba manao tsy olo tonga lafatra aloha tsy ity brown sindika mpitsara ny sforona tandro 2017 tia koro no tonga lafatra fa mba famezaka izahay mba mianatana ny mpanao gazety matetika mba hifanerisarana aminareo vahoaka ka mba manana plateau ohatra izao moso ihany fa mba voantso dia aleo mba miteny mananatra ny zanaka rehetra malagasy hoe aza dia mora fitapitahan'ny olona isika malagasy hoe andao hitaky an'izao hatrany avaratra ka hatrany atsimo hipikolazainy io tsy manasingana ny tiraraty mihitsy fa be izay olona mitaky izahay avy ery mitaky ny amontsorana ny zanakay dia raha mba hanao an'izay ireo olona voafonjao ireo dia mba hanao hoana atsika raha irongatra ireo olona voafonjao ireo fa manakavana koa ny ireo e izay ny mba tiana isandikampy tsara retaritana an'izay tsika hoe ary isika mpitaritarika io sika ireny a olona mpitaritarika ireny olon-dehibe za mijery an'le ndray andro zay misy olona manangatanana maromaro manohatra an'izao dia olona efaantitra daoly a zany hoe olona dadabeko ny akamaroana niaina tamin'ny 1947 atao hoe olona folo taona ny akamaroana ireny tamin'ny 1947 zany hoe nitolona ho amin'ny fahaleovantenany madagasikara dia manana fahaleovantena madagasikara ty ankehitriny dia lasa ho simbaina indray le fahaleovantena zay fa mbola marefo dia ho simbaina amina resaka fitakiana tsy avela ilay rafitra ao anaty lalam-panorena nanao ny asany fa takiana ny amoana an'izao takiana fa tsy mbola nisy koa ny mahagaga hoe takiana ny anagadrana ny anyny zay koa mbola tsy nahena aloha arytena mahagaga mihitsy nisy ve zay fitaritana olona hoeny amin'ny bianko zay sy hoe toratoraka mandritry ny andro alina mikasika an'ilay tariako aloha le anomboako azy tsy hoe aloha falan'le nazavainy teo mankoatra ny satraoko ny angina tsy hoe fankalana be fahatany bianko le izy fa misy hoa ny régularité hoe tazominao efatrandro ary le olo le aiza le anketinao amin'izay auditionnena foana ve ankety foana ve sady minitra vitsy tao anatin'izay efatrandro izay a no nisy le audition zany ny sorosa avy any amin'ny bianko zay le fomba hitany zany fa iarovana ny tenany a anazay fa tsisy mihitsy lalàna mametraka hoe miteneny ianao dia tsy maintsy tenenyrehefa tonga eny amin'ny gazety lazainareo fa hoe 15 minute ankety fotsiny nefa nareo no miteny aminy hoe aza miteny zay nefatafatafatany talohan'ny nanovana ankety anazy izy nefa navokamoramora avy any zay fa miandry hoe tongato ara le mba tiako fantatrafiarovanaoe mediteny satria nareo no nanoro azy hevitra hoe aza miteny oraoviana tamin'ny andro oviana aminaoleniteny iny mihitsy tany amin'ny tele izy ana mijery tele ianao le niteny tamin'ny tele hoe izy 15 minute ankety izy ianao dia tsy fantatra ny fidonany aho izy izy anao tamin'iny andro iny mihitsy izy tsy mety iteny tsonyfiainao tamin'iny andro iny izy tsy mety niteny tsony a fa dimy amin'ny folo minitra fotsiny izy nanao natao ankety satria tsy mety niteny zoany tanteraka manahy manokana aloha zany a rehefa hoe tonga teo a dia natsony izy satria hoe zaho ny sisany andrasana zany a dia niditra izay tsy afaka ny resaka izahay ary dia izay ny fandehany tao ny kasika ny hoe ny fitariana olona zoany eto amin'ny repoblika angamotsika tany demokratika ihany koa izany afaka maneho hevitra ny olona rehetrarehetra ka rehefa hitany fitakinany nataony ary izay no isin'le hoe sakatsakany isan-karazany ny amorex ny rehetrarehetra isakana raha mahavoafeo zany moa isakana andrenyzavatra ireny fa raha ny rasika vetivety raha ny lazana fa hoe izahay no nitarika angambatsy izay kosa n'la izy fa zoany tsirairay no mitaky rehefa tonga ny fotoana fa ilaina ny fitakina fa satria izay mahita hoe misy irégularité a tsy afaka ny angina la olona zay ny etaetapony a afaka maneho hevitra izy fa ny fifehezana hoe atraiza zay angamba ny ilana andraikitra avy any amin'ny tsy haiko fitondrana ve sahoana sary zareo ato moa tena ohatrany mahayla resaka eo mantsy ny mahasarotiny sindikampo tsara mety raha zafady indrindra ohatrany somary tapatapahako foana anao satria ohatrany lasa mafana be ato sy zay le foto-kevitra tia ny sindikampo tsara joro e tiana mampitaina amin'ny vahoaka e indrindraindrindra fa ianareo mpiara-miasa amin'ny fitsarana hoe ny lalàna aleo hiatra raha za zao no tamin'ny toeranareo avoakany iny olona iny raha zahay sindikampo tsara mba nijery fotsiny mba mifandinika raha zany teo amin'ny toeranyireny olo ireny a aleo nataon'izao hoe eh mba tenenyreo namanao ireo a aleo izy asiana mody mba manaja an'le mpiasa mpanjakana avela izy miasa
ampilaminana fa rasa natsinana napakan teny fa tsimanina privé de communication ge izy izy ve no iteny hoe ndanataona mody kainareo ary zany avoka ve dia tsy mbananana fahatongavan-tsaina ve tsika ry maître hoe tsy dia mety loatra ny ety mivorivory ety ety amin'ny toerana ary mitoratoraka io zao dia itenynareo rehefa aveo hoe tsy olona aveo aminay nitoraka fa olona avy any ivelany tsy maintsy iteny zay zao nareo rehefa aveo tonga dia antsika tsy mbola tongantsika fa ny ahy fotsiny a fitakiana ohatra ny fitakiana rehetra io afaka mitakaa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 
tatra filaminana ngamba no mametra ny tsisy cet portement ny aloha le hoe tany demokratika tsika dia afaka mitaky malalaka magaga mitsy fa rehefa manao an'izany ny mpanohatra ohatra ny mitsangana ary malagasy ny mapara allô Florence Florence ana tsona voalohany a ampiororo sy nam fanareo a mahazo taritra vahoaka makeny a pratique demokratika aloha zany tsy dia mampaninina aloha zany tsy ele mihitsy raha mitaritra vahoaka makeny amin'ny Bianco izy a fa kosany hoe fomba amina tany demokratika ve hoe zay zanaky fianaratsoa efa zany kosaka ny efa zavatra efa tokony ilao zany raha mitany demokratika ary tena ombako manana mihitsy ny tena zany rolahako ato zany ve ny zavatra atao eto amin'ny tany sefena amin'izao taonjato iany antsika izao isy raha rahavanina tsony eto amin'ny tany sy ny firenena zay zanaky ino moa ty izy zay zanaka atsimo e zay an-tandroy e zay iny isaky misy problema zany ny zavatra nitranga teny ary nisy torabato tokoa teny zay ve le fomba pratika demokratika zay aza manao fihetsiketsehana mpilaminana anaovana an'ilay hoe action préventive ty le afo be satria efa mety ampiozondrozona ny fitondrana dia mody mampirehatra afo kely karamaina le mersenera kely a dia ampiororoana ka io moa atsony ga Florence avy ga Florence ka rehefa tonga koa ny fotoana farany tsy ho azonareo amin'ny telefonina tsony efa manana bie ale simple izy a tsy ho aro Florence izy efa tsy hita tsony a fa nareo nitratra farany eo amin'ny pratika anareo HVM io zany ianao koa zany nitaky hoe satria anisan'ny nitaky io ny zanaky Sofia mitsorana ny colonel Lilison zay membre ao anatin'ny antoko misy anareo amin'ny antoko fara mitako koa zany mbafidiazao izy a aza fangaro le zavatra amin'nymbafidy olombofidy angizy de vahoaka ny fidy azy ohatra nyvahoaka amin'ny mazanga ohatrany hoe tsy manaiky voaka anatry olombofidy maire amin'ny mazanga de hoe olona nyfidinay kosa ve de tsotezitra izy fa tia olotsotrazao na citoyen ka zay zany teneniko hoe aza fangaro ny akoso ny vorona fa io kosa olombofidy a zay nge tamin'izay tao amin'ny hoe ny nitantana ny firenena tamin'ny tetezamita ny olombofidy mara zany tena tsy nikitihana mihitsy na de betsaka aza ny bitsibitsika hoe aombany any daholo reo mara timindreo fa hovaitsika maratsika de amin'izay tsika mandeha ho azy ny fia nononono ny olombofidy zany tena saripaty ary aza fangaro mihitsy ary misy resaka kely teo a za ro ohatra ny gaga ihany a ianao fa mba vehivavy lehibe ihany ary responsable ny ohatrany hoe tena misy izy moa ohatra mba modere fa le hoe le Bianco anao tena hoe zavatra tena tsisy dikany ary tena manao pratika mamoafady mihitsy ny Bianco ka izy atsony ny agent Bianco zatenelinstitutionngamo Bianco moa rehefa tsy ny agent ve moa ny respecteanao ohatra hoe gendarme ange ohatran'zany gendarme zao de tena mampalahelo mihitsy a hoe ianao zao tsy raraina tsony Bianco gendarme raha hoe ho affecté any amin'ny province zany matahotra miororo mihitsy na eto amin'ny hoe andeha ody ary de efa tsy samanao teny io tsony satria lasa matahotra an'le inona moa ty izy le vahoaka tsy tandalàna ndreny natahorana fa tsy le ohatra le gendarme mataloha respectena rehefa miditra any amin'ny quartier zao manao teny civile na ny polisy na ny gendarme rehefa tsy respectena tsony ny polisy tsy respectena tsony ny gendarme zao nanaovanareo amin'ny Bianco tevatevaina ohatra an'iregny a iza tsony ny respecte ty tany sy ny firenena ity zay a ny fitsarana moa mampisovavanaina ny hoanay hevitra ary angamba tsy tsara kosa angamba ny famelevavy lehibe ianao fifa responsable ianao eto amin'ny tany sy ny firenena za olona mbanina responsabilité ianao mba vehivavy lehibe any a aza de hitarina ry zao ary efa tsy hifankahitana tsony ny fitsaram-bahoaka de inona koa ny Bianco fa troahana vaky de inona tsony zany iany atsika eto ka tsy tena fampiratika fa tena ka misy ny fandikan-dalàna zahay tsy angina satria zahay mpisolovavany ramatoa Claudine ny anoizako an'izay resaky tsika izay a eo moa ny lazana fa hoe zay na tondra olona nitarika olona nakeny zay aloha tsy nanao an'izay ary tsisy prof zay sy zay a nateneny olona hoe
tizay mihitsy tamin'ny anana manjena zavy teny dia teny hoe tora ho vato ny vavadiny Bianco tamin'ny anana manjena fa tora bato ny tarizao ianao ngamba ndray mandreny eto fa raha ohatra ianao te hanao ataky ihany dia ianao ndray mandreny eto ka aleo ianao hanatantena raha ohatra Loisa mita ny fanazavany monsieur Razaklay ka anareo ihany lazao azo atao ny tenako tsy nahita olona ny tora bato tsy tamin'ny fotoana na teny anany nisy ny tora bato ary raha malaly zany eto amin'ny tany fanjakany resy ny ekipanao amin'ny ao Mahamasina dia tonga dia OPK ary ambadika ary iza no lazainao responsable an'izay ny fédération de football sa izy sa ny commune Antananarivo tompony stady aminay tompoko a ka zay tokony ho lanjalanjaina ilay fitenenana fa manjary manahirana manko fa namerenana an'io sarotra manaraka an'izay ny resaka hoe avoay ramatora zanamaso misy ny mpanao antsikany ay zay tsy azonareo lafiny zay e satria te mba hampiome ny vahoaka malagasy zahay tsy mpanao politika ka itsikera koa hoe inona koa ny nataony zanamatoa zany tafotoanandro fa tantara no milaza azy manaraka an'izay a zo ny mitaky zay tiana ho takiana ka aminay a tsisy olona azo tokony ho tapena ambava mihitsy angamba fa aoka ny olona haneho hevitra raha ohatra ka anareo a teditro amin'ny pouvoir dia karakareo zay tokony karakaraina raha ohatra ka izay no mahasoa anareo fa tsy hoe le hoe fitondrana no hoe ho tenenina foana satria madame Claudine conseiller aminay tsy ny mahaconseiller azy mihitsy mahatonga anay mijoro amaha olombelona azy PR ny zon'olombelona zay misy hofototra arovana ao anatin'ny etape rehetrarehetra atao a rehefa horaisina ny olona anankiray a ary atao ny famotorana izay no mahatonga anay a mijoro a miaro ny zony ramatoa raha zay mamonjy Claudine mikasika an'la izay tiako hamafisina kely le hoe fitakina zo an'ny olona rehetrarehetra angamba mitaky ary tsy zao ny voalohany nisy fitakina ny tety sy teroa ndalambe tery fa anjaran'ny sampandraharaha mahefa amin'izay kosa ny miezaka mife aiza ny fandriam-pahalemana ny hemorexy ny rehetrarehetra ny mife an'izay zavatra izay fa tiako apetraka ihany koa ny fanontaniana raha izay nitaky rehetra ka nahazo dia avy izay dia nitaky ilay olona avoay madame Claudine dia nahazo ary ve ny teny ministra avoay madame Claudine raha izay no itondrana azy dia nahazo ary ve fa io a zony tsirairay ny maneho hevitra tsisy afaka sakanana amin'izany fa nyresaka hoe fanakorotanana anjaran'ny efa tompony andraikitra amin'izay ary atsipo anareo izay mangetaheta fitondrana moa izany hoe izay rehefa misy le fitakiana fehezo le izy fa tsy hoe ny mpisolo vava no mitarika andre olonreo sy nanomeny baiko hoe alefaso toray le vavahady alefaso le tavoangy sy ny rehetrarehetra izay fotsiny angambany efa voafetra ihany ny fotoanantsika eto amin'ny fandaharana tondresaka na fanapahana ilay adihevitrintsika izay an ary eto mahazatra dia homentsika ray minitra avy a ny vahiny tsirairay izana ampitinana sy tondrana afatra mafonja ao anatin'izao adihevitra izao atombontsika atao amin'ny atao amin'ny maître re ie ny afatra fotsiny a dia asiana izany ny fanajana ny lalàna rehefa izay no tratratratraina hoe lalàna ity 2016 6 dia ho ajaina atsipiriana izany ilay izy ia misaotra indrindra nanome famaranana afatra ho an'ny mpitsara malagasy sy ho an'ny vahoaka malagasy ihany koa ny mpitsara malagasy a mandalo fotoatsarotra ny fitsarana ankehitriny a fotoana izao anandratantsika avo ny atao hoe image de la magistrature kiondalana lehibe anankiray ty raharaha anankiray ity tsy ti rery nefa ny fa betsaka ny raharaha mafana eto amin'ny firenena hatrany an-tsakabarika hatrany vangaindrano ka hatraiza hatraiza dia makahira anareo hatrany ny brown smm izahay dia hanoana anareo foana fa kosa aoka ny diditsika ny fanapaha-kevitrintsika mba ho anatin'ny cadre legal foana araka ny lalàna ny anaovantsika ny asantsika satria masina loatra ny asantsika milalao ain'olona fananan'olona sy ny hoavin'olona maro dia maro isika ary ny aim-pirenena ho any amin'ny fitsarana mahasana ny ady amin'ny fanjakana sy ny fitsarana momba ny kaonty ny aim-pirenena mihitsy ny lalaovina ka aoka re tompoko lasy tompoko vavy mba hahandry saina isika rehetrarehetra
amin'izay asa ataontsika isan'andro isan'andro izay a ho an'ny vahoaka malagasy ny lalàna dia natao antsika rehetra mitovy isika manolana lalàna na inona saranga misy anao na inona saranga misy anao tsy anavahana vola io tsy anavala volokoditra fa mitovy ka raha misy ny zavatra maro miseho eto amin'ny firenena izao raharaha mahavoatontona anaran'olona zao any raharaha tsotra ny izao e tsotra tsoa dehatra tsotra ohatra ny raharaha rehetra mandeha reny fa noho izy hoe olo malaza fotsiny dia ohatra ny hoe zavatra atao hoe tsy dia mahazatra exception ozy izy tsika malagasy fa raha mijerintsika any ivelany be dia be raha io fifidianana filoham-pirenena any frantsa io fotsiny ohatra be dia be ny olona malaza ao akaiky ny filoham-pirenena no voatonotonona fa tsisy filoham-pirenena na ministra na tompona ndraiky mpanjakana anankiray masamy mitsambikimbikina sy manohitohina n'la asan'ilay famotorana ka mitonintsika vahoaka malagasy aza mety rehberehben'olona fa asa famotorana ohatra ny asa famotorana rehetra ihany io ary irariana mba hitohy any amin'ny asam-pitsarana ohatra ny asam-pitsarana rehetra ihany fa tsy dia hoe zavatra mana avy any an-danitra ohatrany hoe tsy dia fahita isan'andro akory misaotra indrindra tompoko teny kely angamba hoa tsindriky foana hoe tsy sanatria fankalana velivelany bianco fa ho an'ny kany madame claudina manokana izay mahita fa misy ny tsy fanarahan-dalàna ka raha ohatra ilaina tiatsika ny sin'le fandriam-pahalemana tsy fikoniana tsy fikomiana etseroa zavatra tokana ihany ry tompoko oka izy le fanarahan-dalàna fa tanytan-dalàntsika saotra tompoko io moa zany misy ny ady hevitra teto e le le lohevitra moa hoe momba nyity raharaha claudine raha izay mahasoa raha izay mahamonjy ka na mialatsiny raha ohatra ny raha izay mamonjy mialatsiny a satria moa rehefa io ny fotondresaka tsy maintsy voatonotonona ny anaran'olona ary misy anaran'olona anakoroa ary teo somary voatonona ihany dia ministry ny fitsarana sy ramatoa claudine zany raha izay mamonjy zany ny tiako lazaina fotsiny amin'ny mampanao politika tsy dia mba fomba anay loatra ny hoe miatake olona zany fa le contexte global lay hoe le tontolo iainana mihitsy le fantsikana lana amin'ny akapobeany ataony groupe zay misy azy a raha renareo marikenareo tsara angamba tsy izy velively mihitsy ny viseko amin'ny intervention ako a fa le pratike ataony manodidina azy a zay ohatrany hoe milomano anatin'zany izy a dia voaroro io anatin'izay ko io moa aloha ny fitsarana andeha malalaka faharoan'zany moa voatelinao teo ny momba an'andriamatoa ministra matonga ia milaza hoe tena mafy impression mahazo azy amin'ny raika mbefolo ala conférence de presse za miditra ny fitosasa maraina rehefa andeha asa mandalo amin'ny faravohatra iny efa tazako ao isan'andro isan'andro amy fito ny fitosasany efa miasa raha misy ministra miasa angambany a raha misy voalohany de izy ny faharoa ministra ny fitsarana ary tena anisa ministra tena miasa mihitsy kanefany a hita amin'ny heriny amy raika mbe folo alina vajamala misy pression izy moa manao pression tsy ny hierarchie supérieur azy zay geny tena tiako atongavana io e fa tsy defa inareo moa rehefa mitady an'ilay izy de zay le izy a fa nitenitiko amarana anazy de zao ihany ianao moa nyteny hoe tsisy porofo a fa ny zavatra hita amin'ny masoko no lazaiko anao de ny zavatra tiako lazaina amintsika hoe nareo moa teny evoke hoe mpanao politika de rehefa hoe fanajana n'la demokrasia demokrasia de fanajana n'io lalàna io aloha na ny lalàna fototra zany na ny lalàna zay nanaovantsika debaty eo ary misy ihany koa ny azo lazaina hoe ny suffrage universel zany hoe ny fifidianana na ny président république io na ny olomofidy eto amin'ny tany sy ny firenena le tontolo manodidina an'izay zany a de tena tokony ho tandrovana toy ny anak'andriamaso rehefa tena mila an'izay demokrasia zay tsika nefa voosiosy zay amin'izao fotoana zao a zay zany mba isotomana ilaysotraindrindratsikarehetraoka mba hoajaynaoka ho ajaintsika le ray minitra fary fa manjary mihoatra be tsika averina averina ihany fa tsy fitsarana akoryny natao teto fa hitina anazavana ny sainy rehetrarehetra hoe ihina ny fanazavana makasika aniny raharaha iny fa tsy fitsarana mihitsy no nentina teto akory dia isaorana ihany koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farana isaorana indrindra indrindra nareo nanaiky nasaina teto amin'ny plateau TV plus Madagasikara.
Madagasikara sy Bila. Sady mianatra ny misaotra anareo mpijery maro be indrindra indrindra fa ny any ivelany manaraka ny fandarana tondresaka io ihany koa ianareo izay manaraka ny fandarana tondresaka amin'ny alalan'ny radio filongosoa anatin'izay fanarahana ny fandarana tondresaka izay mangataka raha manokana trano moa izany izy ireo dia arahabaina manokana sady anaovanay veloma manokana koa amin'ny tsy andro any ity ary farany ny misaotra ny fampiakanjo mitendako ny botika chez soi etsy ambatroka dia amin'ny alan'ny toy izao indray ary ny fotoanantsika veloma tompoko. Veloma tompoko.